Eo amin'ny tontolon'ny fitaterana kosa indray efa tafiditra ao anatin'ny fotoanan'ny fialan-tsasatra ankehitriny isika eto Madagasikara ka maro ireo olona no hivoaka ny faritra misy azy tsirairay avy. Manoloana izany dia nanamafy sy nampatsiahy androany eo anivon'ny sampan-draharaha mikarakara ny fitaterana an-tanety na ny ATT teny amin'ny fohiben'izy ireo tetsy Ampasapito mikasika ireo lamina sy fepetra rehetra izay ilaina ho an'ny fiara fitaterana izay hitondra ireo mpiala sasatra ireo. Io jerentsika indrindra ary ny mikasika izay fanadidiana izay. Mba hisoroana ireo loza mety hitrangana amin'ny lalam-pirenena dia nandray fepetra ny eo anivon'ny ATT ny tsy maintsy akandro taxi borosy fahazon-dalàna manokana eny amin'ity sampan-draharaha ity izay hamaritana ny toerana sy ny faharetany ity. Raha tsy maintsy makeny amin'ny fohibe fitsarana fiara kosa ireo voiture de location na fiara fanofa manao ny contre-visite. Etsy ankilany, manoloana ny fitarainan'ny olona amin'ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny fiara fitateram-bahoaka dia nanambara ny talet jeneralin'ny ATT fa hisy ny sazy ho an'ireo izay tsy manara-dalàna. Raisina ihany koa ny fepetra fa tsy azon'ny fiara fitateram-bahoaka na ny taxi be eto an-drenivohitra tao mivoaka amin'ny alavirana maherin'ny 100 km ivelany Antananarivo hisorohana lozam-piarakodia mifanesisesy miseho amin'ny lalam-pirenena araka ny fanazavan'ny talet jeneralin'ny ATT teny amin'ny fohiben'izy ireo teny Ampasapito androany. Ivezivezy ny taxi borosy, ivezivezy ny olon-tsotra. Ka ny aty amin'ny taxi borosy dia misy ny atao hoe autorisation spéciale izay tsy maintsy alain'ireo taxi borosy miala amin'ilay zotra nazaho amin'ny lisansy. Autorisation spéciale iny izay marihina fa eny amin'ny ATT ihany no tokony akana anazy. Zay ATT akaiky anao indrindra zany na andalovan'ilay zotra misy anao dia any no azoakana le autorisation spéciale. De ny autorisation spéciale moa de voafehitra ao le toerana le anao sy ny andro andehananao amin'iny le toerana tsy mahazatra anao fa le andehananao mandritra vakansy fotsiny zany. Tena izy angambany a de reo voiture de location no voakasika izay note de service nataony direction générale de sécurité routière zay. Mahakasika amin'ny fiakaran'ny saran-dalana kosa dia nanambarana eo anivon'ny ATT fa malalaka mpitatitra amin'ny fampiakarana ny saran-dalana na tsia fa araka ny lalàna dia mila mifanaraka amin'izany fiakaran'ny saran-dalana izany ny kalitao an'ny asa fitanterana.